rehetra, arahaba ho anao manaraka ny Météo Malagasy amin'ny fahitalavitra televiziona malagasy amin'izao fotoana izao. Ny Météo izany no arahanao. Miarahaba tompokolahy, miarahaba tompokovavy. Toy ny mahazatra moa dia ny sary azo amin'ny zanabolana no hanombohantsika ny fandaharana. Hitantsika amin'ny sary izao fa iny fa nisinda ny atsinanan'ilay andian-drahona izay niteraka orana tamin'iny faritra atsimo atsinanan'ny nosy iny. Na lasa ary dia mbola mety mbola hitoetra hatrany ny orana amin'iny faritra iny. Hitantsika amin'ny sary izao koa fa misy an'ity andian-drahona ity amin'iny faritra avaratra atsinanan'ny nosy vinavinaina anatina an'i Madagasikara izy io ka mety hiteraka orana amin'iny tendrony avaratry ny nosy iny. Fa ny mandrafitra ny toetrantsika amin'ny ankapobeny aloha amin'izao dia alizay malefaka tsy marin-toerana. Toy izao ary ny vinavina toetrantsika rahampitso latsinainy. Raha ny maraina dia hisy orana malefaka aty amin'ny faritra Antsiranana iny. Torak'izany koa aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy amin'ny faritra Atsinanana iny. Mendrika tandrifindraona kosa moa izany Raha aty amin'ny ilany atsinanan'i Betsiboka sy aty amin'ny faritr'i Sambirano iny. Somary andrahona kosa ny andro raha aty amin'ny faritr'i Boeny. Ny faritra sisa moa dia maina na somary andrahona vitsy. Baliaka mihitsy moa izany raha aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy. Raha ny tolakandro indray dia hitantsika amin'ny sary izao fa mbola hitohy hatrany izany ny orana raha aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Izany hoe Mbola ny olona tandrifin-drahona Rakotoka raha ny aty amin'ny faritra ilany atsinanan'i Betsiboka, ny ilany atsinanan'i Analamanga, Vakinankaratra sy Amoron'i ary amin'iny faritra Alaotra Mangoro, aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana sy aty amin'ny faritr'i Sambirano. Somary hifandimby rahona sy masoandro raha aty amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy. Dia somary anjombona koa ny andro raha aty amin'ny faritr'i Bongolava. Ny faritra sisa moa dia ho maina ary hibaliaka ny andro indrindra amin'iny faritra andrefan'ny Nosy iny. Raha izay ary ny vinavinan'ny toetr'andro dia toy izao indray ny maripana vao vinavina. Hitantsika amin'ny sary izao izany fa ny maripana dia amin'ny morontsirak'i Madagasikara iny izany amin'izao dia eo amin'ny 20 sy 23 degré celsius eo fa ny aty afovoan-tany izy no eo amin'ny 15, 16, 18 degré celsius. Raha ny tolakandro indray dia nahitana fiakaran-kely ny maripana raha aty amin'ny faritra atsimo andrefan'ny nosy fa iaraha-mahita amin'izao fa tafakatra 35 degré celsius aty amin'ny faritry Sofia aty izay izany ny maripana amin'ny vinavinaina rahampitso. Raha izay ny maripana amin'ny eto Madagasikara dia toy izao ny vinavinan'ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto. Maina izany ny eh, amin'ireto tanàna hitantsika amin'ny sary ireto ankoatry ny faritry Maurice sy La Réunion izay anorina tandrifinao. Mety ho rakotroka moa izany raha ny any Bangkok. Izay indray ary ny vinavinan'ny toetr'andro azo atolotra anao androany. Mametraka ny mandra-pihaona indray. Veloma tompoko.